Ny Tenin'Andriamanitra, solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihina ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaiza. Dia faly miarahaba sy manonona mandrakariva ny fiadanan'Andriamanitra Tompontsika ho aminareo havana mpihaino mpanaraka ny fandaharana ny Tenin'Andriamanitra solika fitaiza eto amin'ny Radio Teny Fiainana. Dia faly miarahaba manokana koa anareo havana izay Tafiditra eto amin'ny tokantrano Radio Teny Fiainana ka mitanila vetivety miaraka aminay hanaraka ity fandaharana ity. Raha ny lohahevi-dehibe nomena antsika mandritra ry havana ny hoe Fantaro Andriamanitrao dia nolazaintsika tamin'izany fa zava-dehibe iankinan'ny aina sy ny famonjena ny fanahy ny mahafantatra ary mahafantatra tsara an'Andriamanitra izay inoana. Fa amin'izay tsy mahafantatra kosa dia mihatra aminy ny tenin'i Jesosy manao hoe, Mahadiso hevitra anareo ny tsy fahafantaranareo ny Soratra Masina na ny herin'Andriamanitra. Matio toko faha-22 andininy faha-29, izay azontsika adika hoe, Mahadiso hevitra anareo ny tsy fahafantaranareo an'Andriamanitra izay ambaran'ny Soratra Masina. Milaza izany fa raha ny mikasika ny atao hoe finoana na fiainam-pinoana dia anton-dresaka tsy hay ihodivirana ny mahafantatra an'Andriamanitra izay inoana. Antoka ho amin'ny famonjena tokoa izany. Fa ny tsy fahampian'ny fahalalana momba an'Andriamanitra no miteraka fahadisoan-kevitra sy fivilian-dalana aza indrisy izay mahavery ny maro. Fa misy tokoa ny lalana izay heverin'ny olona fa mitondra azy ho amin'ny fiainana kanjo mamarina azy ho any amin'ny hantsan'ny fahafatesana. Araka izany dia tsy ampy ary tsy dia ahitam-boka-tsoa ny hoe mino ny fisian'Andriamanitra na mivavaka amin'Andriamanitra na koa aza matahotra an'Andriamanitra araka ny fiteny mahazatra raha toa ka tsy mazava amintsika ny momba an'Andriamanitra. Iza marina Izy? Ahoana ny fomba mety hifandraisana Aminy? Inona ny tokim-pamonjena sy fahasoavana azontsika antenaina avy amin'ny fahafantarana Azy? Ary amin'ity andro ity, ny fanontaniana lehibe izay mipetraka amintsika dia ny hoe, Aiza sy amin'ny alalan'ny inona no mety hahitana Azy sy hahafantarana ny momba Azy? Mamaly mivantana izany fanontaniana izany ny lohahevitra atrehintsika, araka izay voafaritra ao amin'ny perikopa ho amin'ity andro ity manao hoe, Ao amin'ny Soratra Masina no ahafantarana an'Andriamanitra. Averintsika indray, Ao amin'ny Soratra Masina no ahafantarana an'Andriamanitra. Dia hoy ny fanontanian'ny olona sasany avy hatrany manao hoe, Fa nahoana moa no ao amin'ny Soratra Masina no ahafantarana Azy? Tsotra ny valiny, satria Tenin'Andriamanitra ny Soratra Masina ka Izy no nampanoratra azy. Ary dia mazava fa ny fikendren'Andriamanitra voalohany amin'ny nampanoratiny ny Teniny na ny Soratra Masina dia ny hahatongavantsika ho amin'ny fahalalana Azy. Ary dia izany no antom-bavaka lehibe sady fototra izay nampanaoviny ny mpanompony toa an'i Paoly Apostoly ho an'ireo mpino sady zanaka ara-panahy tao Kolosy izay nifahatra tamin'ny finoana manao hoe, Ary noho izany, hoy Paoly, izahay koa hatramin'ny andro nandrenisanay dia tsy mitsahatra mivavaka mangataka ho anareo mba ho fenoina fahalalana tsara ny sitrapony hianareo amin'ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina rehetra. avy amin'ny Fanahy, mba handehananareo miendrika ny Tompo hanaovana ny sitrapony amin'ny zavatra rehetra, dia mahavokatra amin'ny asa tsara rehetra sady mitombo amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra. Epistily ho an'ny Kolosiana, toko voalohany andininy fahasivy sy fahafolo izany. Tanteraka izany faniriana sady antom-bavaky ny apostoly Paoly izany, ny amin'ny hahatongavan'ny olon'Andriamanitra ho amin'ny fahalalana azy tsara noho ny fisian'ny Soratra Masina sy ny fahalalana azy. Fa ny Soratra Masina no vavolombelon'ny fijoroan'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao sy eto amintsika rahateo koa. Ary dia izany no hafatra lehibe izay anterin'ireo vakiteny nomena antsika, ny vakiteny voalohany ao amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo ny andininy fahafolo ka hatramin'ny fahafito ambinifolo, teny manantitra ny amin'ny tsy tokony hisalasalana ny amin'ny maha azo antoka ny Soratra Masina ho mpanambara an'Andriamanitra, ka hitokisana Azy mba handraisana ny fahasoavany. Fa voasoratra hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Izay soratra rehetra nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa ho fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitaizana amin'ny fahamarinana, mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra ho vonona tsara ho amin'ny asa tsara rehetra. Timoty faharoa toko fahatelo andininy faha-16 sy 17 izany. Ny vakiteny faharoa Ao amin'ny Filazantsara araka an'i Jaona toko fahadimy ny andininy faha-30 ka hatramin'ny faha-47. Teny manambara indrindra fa ny finoana dia miainga ary miorina amin'ny fandinihina ny Soratra Masina dia ny fikatsahana ny heviny sy ny fahalalana ary ny fandraisana ny hafatra sy ny fanomezan'Andriamanitra izay ambarany, izay miravona amin'ny hoe fihaonana amin'ny Tompo sy fahatokiana Azy ho famonjena. Tombony sy harena tena sarobidy ho an'izay manao izany. Dia araka ny teny nataon'i Jesosy raha nananatra ireo Jiosy Izy manao hoe, Dinihinareo ny Soratra Masina satria ataonareo fa ao aminy no anananareo fiainana mandrakizay ary ireny no manambara Ahy. Jaona toko fahadimy andininy faha-39. Tsy vitsy tokoa ry havana ny fanambarana ny amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Zanany satria Izany no tena antom-pisian'ny Baiboly manontolo. Fehezin'i Jesosy izany raha hoy Izy tamin'ny mpianany manao hoe, Izao no teniko izay nolazaiko taminareo fony mbola teo aminareo Aho, fa tsy maintsy ho tanteraka izay rehetra nanoratana Ahy teo amin'ny lalàn'i Mosesy sy ny mpaminany ary ny Salamo. Dia nanokatra ny sain'izy ireo Izy hahalala ny Soratra Masina. Lioka toko faha-24 andininy faha-44 sy 45. Ny fahatanterahan'izany dia tamin'ny alalan'ireo teny sy famantarana izay nataon'i Jesosy. Ka ny misongadina indrindra amin'izy ireny no andeha raisintsika araka ny voasoratra hoe, Dia tonga tao Nazareta izay nahabe azy izy. Ary araka ny fanaony dia niditra tao amin'ny synagoga tamin'ny andro Sabata izy, Jesosy izany, ka nitsangana hamaky teny. Dia natolotra azy ny bokin'i Isaia mpaminany, ary nony namelatra ny boky izy dia nahita ny teny voasoratra hoe, Ny Fanahin'i Jehovah no ato amiko. Satria nanoritra hitory teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy, naniraka hitory fandefasana amin'ny mpifatotra izy, sy fampahiratana amin'ny jamba, hanafaka izay nampahoriana, hitory ny taona ankasitrahan'i Jehovah. Ary rehefa naoriny ny boky, ka naveriny tamin'ny mpanao raharaha dia nipetraka izy, ary nandinika azy ny mason'izay rehetra teo amin'ny synagoga. Ary Jesosy niteny taminy hoe. Androany no efa tanteraka eto anatrehanareo izany soratra izany. Ary izy rehetra nankalaza azy sady talanjona noho ny teny fahasoavana naloaky ny vavany. Filazantsara araka ny Lioka io, ao amin'ny toko fahefatra, ny andininy faha-16 ka hatramin'ny faha-22 tapany voalohany. Fehezintsika ry havana izao fitarihiteny fanorenana ny fandinihana ny Soratra Masina mba hiorenan'ny finoantsika tokoa. Marina indrindra fa ny Soratra Masina irery ihany no hanovozana ny fahalalana momba an'Andriamanitra, fa tsy ny adihevitra filozofika samihafa na ny angano fanaom-bavy antitra araka ny Timoty Voalohany toko fahefatra andininy fahafito. Ary dia izany no amporisihana antsika hanana Baiboly, hamaky ny Baiboly, handinika mivantana ny Baiboly. Satria misy sasany mantsy dia mihodinkodina izy aloha mamaky boky hafa momba ny Baiboly. Tsia, ny Baiboly miteny mivantana satria Andriamanitra miteny mivantana amintsika. Koa ny fahefan'ny Soratra Masina dia ny Tompo izay nampanoratra izany tamin'ny alalan'ny tsindrimandrin'ny Fanahy Masina izay manorina ny fanambarana rehetra momba an'Andriamanitra sy ny asam-pamonjeny tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo Zanany. Ny fanontaniana mipetraka amintsika dia ny hoe, Hatraiza sy manao ahoana ny toerana sy lanjan'ny Tenin'Andriamanitra ato amintsika sy eto amintsika? Ary amin'ny alalan'izany dia manao ahoana ny fahalianantsika hitady an'Andriamanitra ao amin'ny Teniny? Lalana efa nosokafan'ny Tompo dia Jesosy Kristy ho antsika izay Tompon'ny finoana sy Mpanefa azy, ka tsy hisy hanidy ny hahalala ny hevitry ny Soratra Masina, indrindra amin'izao vanim-potoana mampitady ny tavan'Andriamanitra izao, ka mba hanatanterahany ny famonjena ny maro sy ny firenentsika izay miady amin'ny haizina, indrindra ny haizin'ny tsy fahalalana an'Andriamanitra sy ny Soratra Masina. Ary dia hisy tokoa ny hetaheta hitady an' Andriamanitra ao amin' ny Teniny, izay hanovozantsika aina, hery, toky, fahamarinana, izay hanohana ny finoantsika sy hamelona ny fanantenantsika, hampiloa-bava antsika, hiteny tahaka an'i Jeremia mpaminany hanao hoe, Hitako ny teninao ka nohaniko, ary ny teninao no fifaliako sy firavoravoan' ny foko, fa nantsoina tamin' ny anaranao aho, Jehovah Andriamanitry ny maro ô. Jeremia toko faha-15 andininy faha-16. Izany tokoa no anjaran'ny olona mahafantatra an'Andriamanitra ao amin'ny Teniny. Fa ny Teny dia tao amin'Andriamanitra ary ny Teny dia Andriamanitra. Ho voninahitr'Andriamanitra Raintsika anie amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo sady Mpamonjintsika. Amen. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho, fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana.